Faly tafaraka amintsika indray ato anatin'ity zana-pandaharana Météo ity. Manolotra ny arahaba tompoko. Idai dia efa lasa lavitra antsika izany hoe any amin'ny efa any amin'ny mihoatra ny 500 kilometatra ny misy ny foibeany ary tsy hisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara intsony izy. Fa raha ny mandrafitra ny toetry ny androntsika aloha izany dia talio ny amin'ny tapany avaratra raha toa ka tsioka miovaova kosa ho an'ny faritra sisa. Mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina ny aty amin'ny atsimo andrefana aty fa dia hahery ny ranomasina amin'iny faritra iny. Raha ho andro ampitso maraina ary dia ho avy ny orana ny any Antalaha, ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana iny raha toa ka ho malomaloka ny andro any aty Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana fa mety ho arahina erika izany any aty amin'ny faritr'i Mangoro. Hifanjimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny tapany hariva kosa indray ary dia ho avy ny orana any aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana sy ny morontsirak'i Vatovavy Fitovinany iny fa haka endrika tandrifin-drahona izy ho an'ny faritry ny afovoantany iray manontolo. Torak'izany ihany koa ny any amin'iny faritra Alaotra Mangoro iny ary ho arahin-kotroka izany ny aty amin'ny faritr'i Diana, Sofia, torak'izany ihany koa ny any Betsiboka ary hibaliaka be ny masoandro na hifanjina amin'ny rahona izany ho an'ny faritra sisa. 16 degré celsius ny maripana tombantombanana ho an'ny ambany indrindra ho an'ny rahampitso. Hitantsika aty Vakinankaratra eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 18 degré celsius eo eo kosa ho an'Analamanga sy Fianarantsoa. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Toliara any, 34 degré celsius, somary nahitana fidinana. Ny maripana ambony indrindra ho an'Analanjirofo sy Atsinanana, izany hoe eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo, fa nahitana fiakarany kosa izy raha ho an'ny faritry ny afovoantany, eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Hamaranantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina hifanjino ny rahona sy ny masoandro, ny any Paris, Johannesburg ary Nairobi fa handrahona ny andro ny any Milan, hanao orana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka kosa ny any Bangkok. Dia hanao orana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka ny any Seychelles fa hibaliaka be ny masoandro ny any Maurice sy La Réunion ary hifanjino amin'ny rahona izany ny any Comores. Izay indray ary aloha ny androany, ankasitrahanay feno ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany. Veloma tompoko.